Yadanane. Tenako izay miresaka aminareo zao no Raniry RAKOTOMANANTSOA. Za no mpitarika ny antom-pihira Ny Iraka ary mpamorokira ihany koa. Ny toerana misy ahy eo anivon'ny antom-pihira dia Eso. Tany amin'ny taona 2024 tany ho any no teraka ny antom-pihira Ny Iraka. Teraka izy satria nisy reny nikolokolo azy. Inona moa ilay nikolokolo? Dia ny talenta, fahatsapana hoe misy talenta izay nomen'Andriamanitra fa tokony hifampizarana amin'ny hafa dia ny resaka hira zany, indrindra indrindra ny hira fiderana sy fitoriana an Kristy. Ny Iraka dia misy antony manokana ny nahatonga an'ilay anarana. Voalohany indrindra aloha midika fanekena ilay izy satria ny antso ny tompo araka izay voasoratra amin'ny Isaia hoe iza no iraiko ary iza no andeha ho irakay. Dia mazava ho azy namaly ny tena hoe nity aho irao aho. Ny zava-dehibe isan'ny anankiray mampiavaka ny antom-pihira Ny Iraka ary isan'ny tena naharesy lahatra ihany koa dia izao hoe nisy lalan-tsaina anankiray no heverina rehefa nandinika ny fisian'ny antoko-pihira maro na ny groupe évangélika manao ny asa fitorianan-kira ny tena dia nahatsapa hoe ny akamaroan'izy ireny toa lasa ohatran'ny mampifalifaly sy manome fahafinaretana fotsiny ihany. Amin'ny fiteny izay mahitsy sy tsotra dia hoe mampirevy. Nefa ny tena rehefa tena nangataka tamin'ny tompo tamin'ny fotoana izay nanorenana dia hoe aleo tsy mampirevy, aleo tsy manao izay mahafalifaly fotsiny fa aleo tena mitory ary mampita ilay hafatra mba hahatonga ny olona hibebaka sy hanantona an'Andriamanitra. Manarakaraka izany manao zavatra ho an'Andriamanitra tsy manao zavatra kitoto fa tena manao zavatra voasaina tsara, voarindra tsara. Izay koa zany isan'ny anankiray tsy nialana mihitsy hoe misy karazana kadra anankiray ahafahana mampita sy mianatra ihany koa ao anatiny ary ampahafantarina antsika hoe ny antoko-pihira Ny Iraka dia tsy niala tao anatin'izany kadran'izany solfa zany na tamin'ny famboronana na tamin'ny fianarana ny hira izay voaforona dia ny hira rehetra mazava ho azy izay ampitaina amintsika dia saika vita sy voasoratra ara-solfa avokoa. Manarakarak'izay misy ny teknika sy ny pitsopitsony ao anatiny indrindra eo amin'ny lafin'ny feo izay tokony hianarana ihany koa ny mamoaka an'izy io fa tsy hoe avoaka fotsiny arak'izay eritreritra na hoe ao anatina groupe ianao na antoko-pihira kanefa dia samy manana an'izay tiany atao fa tsy misy fitsipifehezana iraisana. Raha adika tsotra zany dia hoe misy rindran-damina tokony hirindra tsara satria ny tenin'Andriamanitra milaza mazava hoe ny fahaiza-mandamina no entinao miady. Dia zavatra mirindra sy milamina tsara zany no entina mitory sy mampita amin'ny olona ny hafatra izay dikambara. Amin'ny hetsika manokana izay karakarainay amin'ny farany moa za merina hoe roviana dia aiza sy aiza ny toerana dia ampifiry ny fotoana. Fa amin'ny hetsika manokana izay karakarainay io dia nomena lohahevitra izay angambany amin'izao indray tsika vao hiverina aheno an'izany. Ny mahazatra antsika manko dia maheno hoe 𝒂𝒏𝒊𝒂𝒏𝒂𝒉𝒊𝒕𝒓𝒂, galahy évangélika, rindra-kira ra-pirazantsara. Fa raha mahatsiaro tsika izay mahatsiaro ny tany aloha tany dia nisy ny natokana hoe antsapana. Izay zany ny lohateny ampitondrainay an'io hetsika fitoriana anankiray izay karakarainay io antsapana. Satria ny fanahinao mihitsy no entanina hiantsa ao anatin'izany hanome voninahitra an'Andriamanitra. Dia mazava ho azy moa arak'izay fanambara fa tsy ampifalifaly anareo fotsiny no ataonay fa tena hoe ampita an'ilay aim-panahy. Izany hoe misy fanahy zany ny hira izay iraina dia atao izay hahatonga an'izay fanahy izay ho any anatintsika mba hiteraka voalohany indrindra fibebahana, fiovana ary tena hanompo an'Andriamanitra araka an'izay tadiavin'Andriamanitra. Dia manoloana izany rehetra izany moa dia efa miomana fatratra izahay satria tena raisinay ho tena zava-dehibe izany zavatra rehetra nambary izany dia efa manao ny fanomanana izahay tsy mandry andro tsy mandry alina
indrindra eo amin'ny lafiny famerenanareo hira izay entina atolotra anareo izay marihana eto fa hira no fantenana. Ary mazava ho azy moa zany fa ny hira izay atolotra antsika ny hiran'ny antoko-mpihira Ny Iraka. Eo ihany koa misy hira izay nindra aminay amin'ireo izay mitovy fomba fijery aminay amin'ny fampitana ny asa fitoriana, ary tsy vaovao aminareo le izy, ary inonay fa hitondra haim-panahy ho anareo. Eny ary voalohany aloha dia tsoatran'Andriamanitra lehibe izahay dia isaoranay ihany koa ianareo rehetra izay inonay fa ho avy sahady amin'io fotoana io. Mba tsy ho antso anefitra ny antso ataonay zany fa amaly tokoa ianareo, ary efa maro ianareo no namaly efa nanome ny toky anay fa ho avy dia mino sy manantena izahay fa ny tompo hiaro anareo hanome anareo ny hery sy ny fahasalamana. Tadidio ary amin'ny 24 volana novambra ho avy izao manomboka amin'ny 2 ora sy sasany tsy diso ao amin'ilay hôtel Andavamamba anasana anao ho tonga hanovo izany haim-panahy zany. Tsy ho diso anjara, tsy ho diso fanantenana fa tena omeny ny tompo anao izay sahaza anao. Dadanany